ianao Mba ho tsapanao hatrany Fa misy akama foana ianao Arabaina ho ary akama Fa fetinao androany Mifalia miravoa Fa sambatra ianao Arabaina ho ary nama Fa refo be anio Mifalia mandihiza Arabaina tratry ny fitsingerenan'ny taona naterahanao ianao Arabaina tratry ny fitsingerenan'ny taona naterahanao ianao Arabaina tratry ny fitsingerenan'ny taona naterahanao Dina Andriatavison, faly faly mahita anao dia faly manao an'ity vidéo ity androany aho. Miarahaba anao amin'izao anniversaire anao fitsingerenan'ny taona naterahana izao dia 21 juin andro manan-tantara isan-taona dia miverina foana. Ho an'ity androany ity dia hafa kely. Firariantsoa ny atolotra anao dia ho tafita soa amin'izay tanjona irina, ho tody soa amin'izay tanjona irina dia mirary soa anao sy ny fianakavianao hiaraka amin'ny vady aman-janaka dia ho tahian'Andriamanitra mandrakariva. Salam alaikum alaikum salam ya voalohany indrindra dia faly miarahaba an'i Dina nahatratra an'izao tsingerin-taona nahaterahan'i Dina izao a dia ho lava andro iainana dia enga anie ho tahian'Andriamanitra hatrany a amin'izay rehetrarehetra atao rehetrarehetra dia faharoa Merci beaucoup fa tena mahafinaritra be ny zavatra ataonareo ao amin'ny Facebook misarika ny olona anisan'ny influenceur efa influenceur koa nareo zao a tena arahan'ny olona tena be dia be tena be dia be mpanaraka anareo tena be dia be mpankafy anareo a de tohizo foana fa milay foana zany a tohizo e tohizo e ataovy milay a de ny toa de ny fahatelo a ino moa zany ny fahatelo a Mahareta hatramin'ny farany amin'ny zavatra rehetra rehetra atao an, dia aza kivy izany fa ataovy milay foana, ataovy amin'ny fo foana ny zavatra atao an, de de izay, za za moa tsy mahay miteny be dia be amin'ilay hoe resaka ohatra izany fa de merci an, merci an satria anisan'ny tsy haiko e, tsy nampoiziko koa ilay nanantsoanareo anah iny fa merci beaucoup e, de encore joyeux anniversaire de mirary soa be dia be manaova fety sambatra. Peace. Faly miarahaba anao tratran'ny tsingerin-taona nahaterahana dia mirary soa be da be dia mirary fahasalamana mandra-pihaona vetivety eo. Salama Dina a! Sefo Rija ihany ity rangah! Tsisy hiteny firy fa amin'izao anniversaire anao izao a, dia faly ny tenako miarahaba anao amin'izao andro tsingerin-taona nahaterahanao izao e! Dia mirary soa be da be a! Tsika tsy dia mahay miteny tsika fa any anatin'le hainareo ihany le mitatasika ohatr'izay tsika no mety mahay. Mankasitraka rangah dia manaova fety sambatra a! Sur! Ho ela velona ianao Dina Andriantavison dia ho arovan'Andriamanitra hatrany aho, ho tratry ny ela indrindra dia misaotra indrindra mankafy an'i Lily. Manaova fety sambatra androany faha 21 ny volana jona dia ankafizo foana ny kalon'ny fahinintsika. Misaotra ô! Mirary soa indrindra. Dina Andriatafison, anniversaire anao androany 21 ny volana jona 2021. Bon anniversaire. Izaho sy Sarah vadinao dia mirary anao handalo fotoan-tsambatra androany ary amin'ny andro sisa rehetra dia hahita fahasoavana, tsy ho azon'aretina, ambinina amin'izay rehetra atao ary dia maniry soa. Bon anniversaire! Ya dia faly miarahaba ny DNS Family an, dia miarahaba manokana an'i Dina amin'izao tsingerin-taona naterahan'i Dina izao an, dia mirary soa sy ny tsara indrindra an, dia tohizo an fa mahafinaritra be daholo ny zavatra ataonareo an, izay koa mijery be an'ny zavatra ataonareo, dia finaritra izay mahita ny zavatra ataonareo an, dia ankoatran'izay an, ho lavitry ny aretina sy ny zavatra ratsy rehetra ianao an, dia ho tahian'Andriamanitra amin'ny zavatra ataonao rehetra rehetra, izay angamba ny azoko ambara, dia tsofy ny labozia an, dia manaova fety sambatra. Mirary soa. Bon anniversaire angaha Dina Andriatavison a! Dia miarahaba anao moa zany amin'izao tsingerin-taonanao izao a. Nareo anie sambatra loatra nareo fa efa omaly ny fetin'ny ray a, efa nomena gateau zao nareo tao a, dia androany nareo dia mbola anniversaire nareo ihany fa maninona ray no tsy mba tonga amin'izany e? Mba omeo gateau, zarao aloha le gateau. Sangisangy daholo zany fa mitomboa fahasambarana, mitomboa hery. Dia dia Tompo anie tia anao, tsy dia mahay miteny betsaka loatra koa moa za fa tahian'Andriamanitra dia za manaraka anareo foana dia misaotra manaraka anah andro aman'alina fa za koa afa-po be mahita an'le sakafo publier-nareo ao am-page nareo ireny foana dia mba ataovy rangahy JB taloha dia mba be kely mba alefaso kely le bandy fa inona ary ty. Sangisangy ray lavaka hozy ny fitenenana fa fahasambarana rehetra ao aminao mitomboa fa hery fahasalamana tahian'Andriamanitra e. Bisous moa zany no tenenina sa inona? Dia ahoana lesy Dina a? Désolé fa avon'ny fo mihitsy za io amin'ny andro 21 juin ity dia Emmanuel Arvelo ihany lesy ity e, dia Dina Andriatavison joyeux anniversaire lesy. Momba ny DS Family moa elah zay, za mijerijery video lesy ny resaka kaly iny, de manaova fety milay de asaivo kaly tsara, de rehefa makany Tana za de alaiko anjara kaliko, anjara gateau moa zany za tsy de mihinana gateau fa ataovy kaly ça va fotsiny rehefa makany za e, de manaova fety ça va, milay be famille lesany, milay be mahita video lesany, raha pour faire plaisir le video lesany de tohizo fa ça va foana reny, mba misy an'ireny koa zany mba manao e. Zay ok, elah zany mpankafy be anah, za koa ne mankafy an'i lesy, ataovy tsara fotsiny ny zavatra de milamina io, de manaova fety milay, ok lesy Dina a! Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Miarahaba anao ry Dina Andriatavison mankalaza an'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao ary mirary ny soa sy ny tsara indrindra ho anao amin'ny fiainanao manontolo dia ho tahian'Andriamanitra amin'izay kinasanao mahasoa rehetra. Dia izay fa dia ataovy tonga lafatra ny fety e! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire ianao ry Dina Andriatavison a! Amin'izao andronao izao dia firariantsoa be dia be, firariantsoa, firariantsoa no atosaka any aminao any a! Ary ho lava andro iainana anie ianao dia ho salama lalandava satria izay no tena anisan'ny irariana ihany koa hoe manana fahasalamana be dia mirary soa anao! Dia ataovy tsara be ny fetinareo! Salama Dina a! Mirary fety sambatra ho anao a! Dia hitombo taona, hitombo fahasoavana. Dia hitombo ao amin'ny Tompontsika dia mirary soa anao sy ny tokantranonao. Coucou Dina Andriantavison, amin'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao dia te hirary soa be ho anao za a! Enga anie izay irin'ny fonao rehetra rehetra ho azonao a! Dia mirary fahasalamana hatrany a, fahombiazana, fanambinana ho anao sy ny ankohonanao. Izay fa dia manaova fety sambatra dia mbola mamerina firariantsoa hatrany a! Bisous be! Coucou Dina Andriatafison, Kiananapsa ihany a. Amin'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao a, dia faly aho miarahaba anao a, sy mirary soa anao a. Ho tafita soa amin'izay atao rehetra, ho ambinin-java-manasatra. Tsy haiko hoe izay moa ilay fiteny sa ahoana. Fa izay a, dia mirary ny soa sy ny tsara rehetra dia mahaiza manao sambatra amin'ity fiainana ity. Dia ialana tsiny aloha fa tsy dia ao tsara raha tarehy, tsy dia ao tsara ilay fahamanjana fa tsy dia en forme aho. Dia izay fa dia mirary soa be dia be dia manaova fety sambatra. Oroka mamy. Izay fanao ka nampifamaly antsika Ho lasa hery vaovao ka hampitambatra antsika Reo teniteny naharary izay nandratra ny fo Ho adinoiko an'ireny Ho fafako avokoa. Tsy hitana alahelo, tsy hitana ambopo. Satria ianao irery no tiako, ianao no efa nofidiko. Ka aleo re ny lasa no homba ny lasa fa ny ho avy no banjino. Dia hifampitantantsika, hiarihiry ilay mozika. Malala, malala, oh oh. Bonjour Dina, joyeux anniversaire, Lemara no miarahaba anao amin'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao dia faly be Lemara manolotra anao an'izany hira izany aho dia mirary soa be dia be ho an'ny tokantranonao, ho an'ny asanao dia ho ambin'ny zava-manasatra. Dia Lemar faly be satria ohatran'ny henoko hoe tianao be izay hira izay dia atolotro anao izy androany a, dia mirary soa be dia be, dia coucou amin'ny famille rehetra rehetra, coucou an'i Miarisoa vadinao izay anisan'ny manolotra anao an'izany hira izany ka dia Mirary soa be dia be a. Dia mbola hihaona isika, mbola tsy maintsy hisy fety mahafinaritra hiarahana fa dia fiarahabana aloha izany no azo atao izao ka dia mirary soa indrindra. Merci beaucoup. Mazotoa. Yo Dina! Tonga aty amiko ny hafatra hoe anniversaire an'i Toahony androany dia alefako ny firariantsoa bon anniversaire ho lava velona hifanatitra amin'ny vady aman-janaka dia aza miala amin'ny hip hop sy ny rap dia araho foana ny bandy fa faly mahare an'izany okay peace much love bro. Joyeux anniversaire Dina! Happy birthday! Mirary soa be dia be dia mirary anao lava andro iainagna agnatin'ny fahasalamagna dia mirary soa manaova fety sambatra ô! Ye, arahabaina Dina a, tratry ny fety a, dia tongava amin'izay irina rehetra e, bon anniversaire. Miarahaba Dina dia mirary soa anao dia ho ela velona ho lava velona. Mijahy Onega, Arahabaina lesy Radina a! Amin'izao fitsingerenan'ny taona nahaterahan'ny lahy izao aho dia mirary soa an'lah. Dia ho tahian'Andriamanitra hatrany amin'izay atao dia mitongava amin'ny tanjona izay irina. Za koa maka an'lah foana e, avy aty amin'ny Mija io a. Manaova fety sambatra. Ataovy e ny dian'i Dina. Joyeux anniversaire Dina Andriatafison! Manaova fety sambatra amin'izao andro lehibe izao a, na dia eo ary ny corona a, dia mankafiza foana miaraka amin'ny fianakaviana. Dia misaotra betsaka indrindra amin'ny fanohanana sy amin'ny fitiavana. Mirary soa be da be, tahian'Andriamanitra hatrany de bisous be. Bisous. Joyeux anniversaire Dina! Amin'izao andro nahaterahanao izao an, dia faly ny tenako manolotra firarian-tsoa milay be ho anao an, ho ambinina ireo zavatra rehetra rehetra milay misy eran'izao tontolo izao an, misy eto ambonin'ity tany ity an, ho ambinim-bola, ho ambinin-karena, tsy ho lany fitiavana avy any amin'ny vady aman-janaka, avy any amin'ny olon-tianao, avy any amin'ny fianakavianao, ny zanakao, dia ho tanteraka avokoa anie ny fanirianao rehetra rehetra, dia ho ela velona indrindra indrindra, dia aza miova fa mahafinaritra be nareo efa mianaka, telo mianaka indrindra indrindra azafady, dia zay, mirary soa e! Joyeux anniversaire lesy Radina a! Mirary ny soa rehetra a! Tahian'Andriamanitra foana e! Arahabaina e! Zaho ndray no iarahabako anao Mitsingerina androany ny nahaterahanao Indramo kely izay hiran'i Njakatiana izay atolotra anao Rahalahy Dina amin'izao fitsingerenan'ny taona nahaterahanao izao dia ny firariantsoa dia ho lava andro iainana hifanatitra amin'ny vady aman-janaka dia ho tratry ny tsingeringerina be dia be, ho tahin'ny Tompo hatrany amin'izay atao an. Dia mirary fety sambatra dia manantena sy mino an fa mbola hihaona mivantana tsika ka dia rary soa e! Joyeux anniversaire leroa a! Dia faly miarahaba an'i Dina amin'izao anniversaire izao izany dia mirary ny soa sy ny tsara rehetra rehetra na eo amin'ny fiainana andavanandro, ny tokantrano, ny fitadiavana, ny vola aman-karena indrindra indrindra ary ny fahasalamana izay zava-dehibe tokoa amin'izao fotoana izao satria misy ny aretina mandoza amin'izao fotoana dia mirary fahasalamana ho anao izany izahay e. Ataovy tsara ny fety a, misy sakafoana tsara. Misotroa tsara fa antoky ny fahombiazan'ny fety koa zany a, dia ny mozikantsika aza adino satria sady fête de la musique androany zany hoe fety be mitambatra zany a, omaly fête des pères, androany anniversaire sady fête de la musique dia manantena e, atao feno fifaliana ny andronao androany Dina okay, ohatran'ny spécial be le anarana hoe Dina Andriatavison. Mahalala olona ohatrohatr'izany aho, tsy fantatro na havanareo ry Yoly, ry Lova, ry Karl. Dia na izany na tsy izany dia ataovy milay ny andro e. Mahafinaritra Dina, mirary soa, okay, siora. Joyeux anniversaire Dina Andriatavison. Mirary ny soa sy ny tsara indrindra ho anao an, dia bisous be avy aty amin'ny Zairo kely. Bisous. Hello Dine, joyeux anniversaire et profite bien de ta journée. Salama tompoko, miala tsiny fa tena zao vao hitako le message de tsy afaka manao anle vidéo tsony aho fa efa atao bandrina efa atoro be mihitsy fa ataoko MV aloha de mirary soa an'i Dina Andriatafison amizao tsingeritaona naterahanao zao an, mahafinaritra kosa zany teny gasy mazava tsara zany an, tonga de tsara be ie. Dia tahin'Andriamanitra dia ataovy tsara ny fety dia misaotra mankafy an'izay ataoko fa mbola ho hisy be dia be koa ho avy manaraka dia misaotra mankafy. Zay! Bisous! Gardez la pêche! Coucou daholo a! Ndao andramana e! Merci beaucoup anareo rehetra rehetra izay naneho ny firariantsoa tamin'ity andro anniversaire-ko ity a! Dia mankasitraka indrindra mankatelina, misaotra anareo namana, havana izay nanotrona sy ny rasoa, misaotra ihany koa ho anareo artiste rehetra, ho anareo vlogueur izay nisahirana nanao vidéo Ary tena ankafiziko manokana daholo nareo rehetra rehetra izay nanolotra vidéo mahafinaritra be ho anah tamin'iny tamin'ity andro androany ity a. Dia faly be ny foko, feno ny fo a. Dia mirary soa anareo ihany koa samy ho tahin'ny Tompo, Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie hamaly fitia anareo. Dia misaotra ihany koa anareo abonné rehetra rehetra izay nirary soa anay tamin'ny tao amin'ny pejy Dendes Family dia andao andramana foana vonona ny hanome dina vonona ny hanome foana ny soa sy ny tsara ho anareo rehetra rehetra dia indrindra indrindra fara fa tsy ny kely indrindra misaotra ny ekipan'ny Dendes Family a misaotra ny Sarah misaotra ny Tiffany sy Mathieu a Zay dia tsindro a zay namolavola sy niketrika an'izao vidéo zao a dia samy ho tahin'Andriamanitra daholo isika dia samy ho tratran'ny anniversaire-ny daholo rehefa tonga izany fotoana izany a ho ela velona daholo e! Merci dia ty a anjara gâteau kelinareo. Raha sendra henonao ty hira ty N'aiza n'aiza misy anao Tsarovy fa akama ihany No mira azo anao Mafimafy anie ny fiainantsika ety Ka mirary soa anao.